malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andriamanitra manam-pahefana amin'ny tany. Andriamanitra manam-pahefana amin'ny tany. Izany no mofonaina hitantsika eto. Songadina izany ao amin'ny Genesisy toko voalohany, andininy voalohany hatramin'ny fahadimy. Andriamanitra manam-pahefana amin'ny tany. Iza isika no tsy mahalala fa mitantara ny famoronana ny bokin'ny Genesisy toko voalohany? Izany rahateo ny hevitry ny teny hoe Genesisy dia ny hoe fiandohana na ny fanombohana. Ka eto amin'ity mofonainantsika ity dia ilay Andriamanitra nanomboka nahary ny zavatra rehetra no tazantsika eto. Rehefa mandinika tsara tsika ity mofonaina ity ry havako malala dia tsy ilay Andriamanitra mpamorona fotsiny no hitantsika eto fa ilay Andriamanitra manam-pahefana amin'ny tany izay noforonina. Jereo ange izany fomban'Andriamanitra e! Raha nahary ny tany Izy. Ny zavatra voalohany hitantsika aloha dia ny hoe Andriamanitra amin'ny fahafenoany tanteraka no nahary ny tany sy ny lanitra. Andriamanitra amin'ny fahafenoany tanteraka. Eo ilay Andriamanitra Tsitoha. Eo ilay Fanahin'Andriamanitra izay nambomba. Fa eo ilay Teniny izay nahariana ny zavatra rehetra. Izany hoe tena Andriamanitra telo izay iray. Andriamanitra amin'ny fahafenoany no nahary ny zavatra rehetra. Fa rehefa mijery isika ilay faharian'Andriamanitra, izao no filazan'ny bokin'ny Genesisy ny tany tany am-piandohana manao hoe, Ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana. Io tany tsy nisy endrika sady foana io no niasan'Andriamanitra, nananany fahefana ka novana ho tontolo mazava. Ary mijery tsika fa nampisarahan'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Fahefan'izy Andriamanitra izany ary dia nampihariny teo. Natsian'Andriamanitra ny antsoina hoe hariva ary nisy ny maraina. Fahefan'Andriamanitra izany ary dia hitantsika fa misongadina izany asan'Andriamanitra, fahefan'Andriamanitra izany hatrany am-boalohany raha nahary ny tany Andriamanitra. Ary mandraka ankehitriny, Andriamanitra dia mbola manam-pahefana amin'ny tany. Hoy ny filazan'ny bokin'ny Salamo azy manao hoe, Nanamando ny tany Ianao, nanavao ny tany Ianao, dia ary izy. Ary izany no nahatonga an'i Jesoa Kristy niteny manao hoe, Efa nomena ahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, fahefana lehibe, fahefana tsy voafetra ny fahefan'Andriamanitra. Mahenika izao tontolo izao izany na any an-danitra na ety an-tany. Ary fahefana izay manova ny tontolo, ny tsy misy endrika sady foana, ilay tontolo ratsy, ilay tontolo feno fahamaizinana, dia hovan'Andriamanitra tontolo misy ny mazava. Dia nisy ny maizina ary nisy ny mazava. Andriamanitra no nanao izany. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, amin'izao andro iainantsika izao toa. Hitantsika sary sahady ilay fiverenan'ny tany na ny tontolo amin'ny endrika izay nisy azy teo aloha. Toa hitantsika ilay tany tsy misy endrika sady foana ankehitriny, ilay tany feno zava-mahatsiravina, ilay tany feno ady. Feno rà mikoriana, feno faharatsiana amin'ny endriny maro samihafa. Indraindray isika kivy sy ketraka ny amin'ny tany ankehitriny, ary marina izany. Feno fahalovana sy Voakolokolo ny tany manontolo, ary ambaran'ny Soratra Masina fa mahenika ny tany rehetra izany faharatsiana izany. Ny fanantenana ho antsika ry havako malala dia tsarovy fa Jesoa Kristy ilay nanombo ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana, ilay niakatra any an-danitra dia efa nampanantena fa hanavao ny zavatra rehetra Hahary tany vaovao ho antsika. Koa na iza na iza ianao misento, mitomany, mitaraina, miferinaina eto amin'ity tany feno fahalovana ity, dia antenao ny fahariana vaovao ataon'Andriamanitra. Ao amin'ny Zanany, ao amin'i Jesoa Kristy no misy ny fahariana vaovao andraisantsika ny mazava lehibe. Izy rahateo ilay fahazavan'izao tontolo izao. Manam-pahefana amin'ny tany Andriamanitra. Hatrany am-pahariana, ankehitriny ary amin'ny hoavintsika rehetra. Eo an-tanan'Andriamanitra ny momba ny tany sy izay rehetra eo aminy. Fa an'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Dia mampahery àry antsika rehetra tsy hitanondrika ao amin'ny tany feno fahalovana, fa hitraka hijery ny tany vaovao izay efa omanin'Andriamanitra ho antsika. Eo an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havana. Tompo ô, mitaraina ny tany, feno faharatsiana amin'ny endriny maro samihafa. Potiky ny fahotana izao tontolo izao, ilay namboarinao tamin'ny voalohany. Dia indray mivavaka eto anatrehanao. Mamindrà re fo aminay. Mamindrà re fo amin'ny fiangonana. Mamindrà re fo amin'ny tany. Mamindrà fo amin'ny vahoaka eo aminy. Ary dia hahary tany vaovao sy lanitra vaovao. Hahary anay ho vaovao misy ny mazava Ianao Andriamanitra mitoera aty anatinay. Izany ny teny fikasanao, inoanay rahateo izany, koa asehoy ny herinao. Ankehitriny izay mivavaka ho an'ireo rehetra izay mitaraina ny amin'ny fiainana andavanandro, ny amin'ny izay zava-tsarotra atrehany, ny amin'ny fitotototoana etsy sy aroa mitady izay hohanina, izay hivelomana. Tompo ô! Omeo ny anjara sahaza azy re ny tany. Ampahavokatra be ny tany Ianao ka hampitsiry ny voa eo aminy, ka ny andron'ny lanitra ny tsiron'ny tany, omenao izay rehetra mitaraina Aminao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay. Amen.